Lidzana ao anatin'izay vaovao zay izy hatrany amin'ny maheno ao anaty communication izany avy amin'ny Amitié Picardie Madagascar sy Madagascar Action Solidaire androany ny fanamarihana ny ray volana ho an'ny ankizy ary ny fanamarihana ny fetim-pirenena ihany koa no antony zao fanomezana zao. Ankizy dimampolo avy ao amin'ny commune Alasour no notoloran'ny Amitié Picardie Madagascar izay miay azy ireo kidoro éponge tsirairay avy androany ny ampy sakafo na panier alimentaire tao amin'ny EPP Mahatsinjo. Ankoatr'izay dia ny mpianatra rehetra amin'ny totaly 520 ao amin'ity EPP ihany koa dia nahazo ny anjarany avy amin'ny Madagascar Action Solidaire. Ho an'ny ankizy manokana aloha dia mikarakara ireto fikambanana ireto sakafo manokana zany nohon'ny le fetim-pirenena dia mizara arendrina ihany koa ho an'ny ankizy rehetra eto amin'ny EPP. Manokana kosa ho an'ireo ankizy izay misy vazaha miantoka any ampitan-dranomasina zaraina fanampiana sakafo izy ireo ary zaraina fandriana zany kidoro tsirairay avy kidoro tsirairay isaky ny ankizy parrainé. Indray moa zany le panier alimentaire efa fanao isam-bolana izy io fa natambatra amin'ity volana fankalazana ny fetin'ny ankizy ity sy ny fetim-pirenena dia mizaraina eto koa zany ty vary 5 menaka 1 litre savony 4 ihany koa zany ho an'ny ankizy tsirairay. Ankoatr'izay dia nahazo ronono amin'ny boaty miisa 5 tsy ampilanja mba ho fanampiana azy ireo. Efa hetsika fatao isa-taona ny toy izao ka body fotsiny efa azon'ireo ankizy ireo ny taondasa. Afaliana tanteraka ny an'ireo ray aman-dreny manoloana izao tolo-tanana izao toa Andramatoa José izay nankasitraka sy velim-pisaorana tamindry zareo malala tanana any ampitan-dranomasina. Tonga nanotrona izao hetsika fanampiana izao ny avy amin'ny commune Alasour izay nisaotra ihany koa ny asa sosialy ataon'ny Amitié Picardie Madagascar izay ho avy eto Madagasikara ny volana Jolay izao hitondra fanomezana hatrany.